anaran'ny fitondram-panjakana ary amin'ny anaran'ny tenako manokana lehiben'ny faritra Atsimo Andrefana. Nahazo efitrano fianarana vaovao enina mahazaka mpianatra 147 ny sekoly Intsok Madiorano izay tantanan'ny fikambanan-dry Masera Saint Paul avy any Chartres sy efitrano ipetrahan-dry Masera. Ny fiaraha-miasa tamin'ny fikambanan-dry Masera avy any Corée no angady nananana sy vy nahitana ny fotodrafitrasa. Navoitran'ny lehiben'ny faritra Atsimo Andrefana fa fanoitry ny fampandrosoana ny fanabeazana ka namporisihiny ny ray aman-dreny rehetra hampiditra ny zanany an-tsekoly. Tokony hanam-pitiavana ihany koa tsika. Raha ohatra ka tena tiantsika ny zanatsika dia mitaona anareo aho hampiditra ny zaza hianatra amin'ity sekoly ity. Mba mpianatra hamiratra ho fanilon'ny fampandrosoana an'ity faritra Atsimo Andrefana ity. Raha izao no apetsatsika amin'ny kaominina 21 ato anatin'ny faritra Atsimo Andrefana dia marina fa hisy izany fampandrosoana izany eto amin'ity faritra misy antsika ity. Nosantarina tamin'ny sorona masina lehibe, fisaorana sy fangataham-pitahiana tamin'Andriamanitra ny fotoana.